Avy tsaratsara za lazanako aby mahita anare telo vavy efa geda reto e. Za baka tegna tsara aminay telo vavy reto mama. Za avy baka mama vatagnanahy tsara magnani. Za matanjaka. Sôra baka fa tsy koragniny aminay tsaragnany e. Za fa baka nary mila magnambonimbony tegna magnani fognana ary zoky be nare moa tsy tana za fô izy ndre tsy tiako ny mbô tsara e ary izy tsaratsara nare jiaby ary aiza misy mivôlagna. I boka papa tsy mety tsara e. Olo misy kilema i. Zaha fô izy tsara miala ambony seza tositosy kely. Eh! Anaja magnambanimbany olo magnanjany de nary mila ody e! Mba nakiniany moa zy ary zy na manakory zy zokinare fogna zy zoky be nare io ko namono mamanare sagnatria ny vava are tsisy niboaka. Aô Mela ô! Tsy magnino ndraiky ngiahy anah koa magnanjay fa tadidio ngiah tsy kiniako izy tô ry Mela oe fa raha voajagnahary aza de magnambony tegna ndraiky ngiahy anah oe ary zah tô zokinah fa tsy tokony anaovana raha magnani. Ka zah mba manakôry aminare Mela oe zah moa saverinare mbô ratsy zah aby ka zah misy tragno tokiky aby ary izy koa tsara gnanareo i tsy nihiriky e! Ary koa sôranao i Mela mitovy sôran'i papa anao i koa lalahy sôra ratsy donc oe. Tsy tanà mama tsara be oi, zahay hipoka nagnaraka mama. Anako nely za mbô ratsy ko e, sôranà kara sôran'i kadradraka ki, toky tsaratsara nino ki. Zahavo fô za ze voafidy andray anjara miss Mada. Tegna marigny zany zanako e anà tegna miavaka areharehinay ray aman-dreninà ary koa otrenà edy zanakanay jiaby ma nilamigny e sady mampidi-bôla anà tsara vatagna. Zandry maman le raha halako aminà ody zany eh mibakobako zaza magnanjany izy re tô fitsara agnatin'ny saignina izy re samby zanakatsika aby dikan'izany tokony ampitoviziny zareo i zany edy eh ary izy fidiny ampirisika nanjary nisantsy anagnany i tsiky niany ary ze ko amizay sy ta tsara i tsy dignindre amine tsara ary zanaka aminà zany tsisy tsara tsisy hoe ratsy zany samby tiagna aby izy re. Za kony papa tegna gaga am mama io eh! Ary za ko namono reniny tsy niboaka teo bel za ndraiky melao tiany be io. Anare mbo zy magnambany olo magnanimo ampitovizo fogna lah eh zahay tô samby zanakanare na za na mela na elza ne tany fogna za misy hanja. Ary zao raha ambarako anareo eh! Toronjovy zany niany manasa maloto ny zokinareo i, azovy aminareo ry vavy. Elza niany magnano koa eh papa satria afanjaranahy no moaligny ndesiko tandrano tagny zany nanasa azy. Moi, ehe, anah niany mela oe, tam herignandro teo igny torinah fogna anah tsy ary nagnano. Zah toa mama tsy tokony hagnano zany eh! Zah ze efa tokony hagnomagna dianah andeha hamonjy miss zany. Sady tsy magneva zah ko boka hipetapetaka am raha maloto zany. Hitanao igny mama, naregny izy andiso sasagna malotonazy nampianiko a amanenazy lamba vosolagna tsy ela hely, mangara viaka aby mafito aby izy amin'ny amin'ny angaramany. Hum! Makoto kony anah i Prisca o! Ary endraso basy zanako otako lehy niany fa maregny Elza mbô njaranao eh! Ary efa hainareo edy lavidavitry vavarano eh fanasagna zy! Ary zaha amin'ny fantiboavy hely tô henjagna amin'ny hasakatoko ne. Ao, ary izany baka maloatra, mifamifamatra re sasany, nagnano, nagnano, zao izy, hagnano applauditage hi. Apetako am rimba rô igny, Raiano amizany, Raiano amizany, letsy magnano amin'igny amizay, Feo ke maoho makoba, za sy tsara tanareo i. Fefagna anare ndraiky, zokinare zio za ary zy mila karakaraigny. Ino ma raha mampalahelo mikarakara zy ô ino? Ary enà mila fambarako ana tsara ndraiky tsaratsaragna anà io anà mbala tsy mbala hoatry ana i a! Zay tô te ambarako anà tsara be o mbô beau gosse a! Fa hevitra be mikartie zany midagnaka bo hita zahay. Ramama, igny raha juste hoe mba mandalo fa avy eo mijanona boka mahatonga raha magnanjany. Aa tsy tanapaka masoanahy nanjelagny igny na tanan-tany hafa koragna. Ana te mombaranà tsara na ana te mbala tanora feno tampanikandrôndro sô raha jiaby. Oa madame ô! Eh re za tegna tsy mahazondraha marigny eh! Igny koa tsy tampanikandrôndro zany eh! Zigny karazagna le mipatroky nandalo fogna. Tena azo nalaky afaka be igny. Vetivety koa izy hafa kity. Ma, ialako edy raiky eto papa fah za mbola nijalam-banahy eh. Ma, hiomagna andeha amy coiffure za zany eh. Oa firy moa andro ze marigny eh? Taraiky la zaho tô niany eh! Andraso za andeha malakilaky andeha amy chambre anakahy agny fa hiomagna za zany fa tegna tara kony. Oala, raha andeha aiza eky lah mama mivôgnivôgny pô io ô? Izy moa zalahy isan-teteky hariagna magnantô fogna pô i. Feno fogna raha isaka lera. Ma mama niany tsy maintsy volankely moa io tsy arak'olombelogno raha magnan'io e. Oary Mela karaha milomay fogna tô raha ndeha haimona io ô. Za edy misy raha volankely aminà mama azafady. Mbô ino eky zany ary Mela, za io kony meky andeha agnara raha maloton'ny zokinare tô e. Ka jusque firiagna moa tsika tô mama hijaliagna any fogna agnara maloton'i Prisca io, zy karaha tsary mandeha. Ka reo amy zio moa tsy mbô misy menimeny itazy nandeha hagnano massage azy. Ireo mama tsy ho efan'ologno tegna marigny zany andeha agnara raha maloton'olo fogna. Izy amin'io tsy afaka mandeha malemy eky. Moa zy moa zany zanako. Amboary fô eritreritrinà moa i fa mandrakizay. Satria fanary baka tany nindesina azy nitsaboagna azy zay. Tsy mety nahivagna vola fôkony tototro. Sitrany fôky zahay ray aman-dreny ndraiky ray rahavaviny fôky mikarakara azy. Izy io tsy ery antsika e. Izy io kony olombelogno mora misy kilema fogna e. Kô za baka zy mama aterinareo agny amin'olo mitaiza olo malemy akagny. Satria kony tegna fa hitako mama fa vesatra antsika fôkony fisian'ny Prisca i akato e. Ana zanako za magnanjany e, zy kony tsy rehetra efa tankibo e. Fa izy nazon-draha zay avy tongotrinazy iny nalemy. Za ndraiky mandiniky zy tsy maintsy mbola hatanjaka fô satria zy tsy avy tankibon-dreny. Mety misy raha tokony atao azy fô moa tsy haintsika fô. Mama, akôho kony kô tsy nagneno hotry zay afa lanin'ny kary e. Afa ela hitako nikotrokotroana re hagn'izy io e, andesigny erô, andesigny etô. Tsy mety mahivagna mbola izy fô ze malemy. Fa izy mama kô hagnany fogna zy. Za afa nampogny tsy nahefa ndraiky fagnadiovagna zy. Za madi be tô tagnana petapetaka amin'olo maloto be magnany mahimbo. Zy kony zanako antsika jiaby miaraka magnadio izy io akato e, fa tsy ena ze raiky. Ankoatra ny papanare. Zigny baka lalaha. Avy kely za igny mbola zaza tsy de tiako miôsôsy raha malotony zy. Atsika roa fa tokony magnano izy tô ato. Mama me, za kony amy raha atako tô tsy tiako hôsôsy amy loton'olo magnany io. Ke tsika ze tô zalahy mama tsy megnamenatra. Za valeranahy magnantô andeha nasa malotony Prisca i. Zany mama tegna tsy izy eky e. Atantsika akory moa zanako andeha hilikiliko zy. Zy kony zanako e. Ke banjaigny eke amin'ny aigna masonazy zany. Anaza magnano raha magnanjany. Aiza hiboka mama ato ato hagnano konkorony misy nivolagniky taminareo igny. Za tegna tsy tafôsôsy amin'io e azafady aminare. Kô fa avy anjarana, ana fogna eky magnadio azy e, za tegna tsy mahavita azafady mama. Ia zanako, tsy fidiny azy ndraiky zy io e. Anako tsy hagnano atako fo eky zy. Satria zy zanako tsy afaka ariako. Zay mama e, sady za tô koa mekimeky mbola andeha salon de coiffure. Ah zala, sao de mbô marigny fô ndraiky tenin'ny Armela igny. Prisca tokony alefa amin'olo mitarimy zaza semba. Satria tegna hita moa mampijaly mitarimy izy akato io satria antegna tsisy raha vita. Ary endraso izy tô asiako diniky miaraka amin'ny Frédéric moa. Za zare mialamiala bala ary antegna amin'ny fa nahazoazo trano. Oa, akato fogna manara mama. Ary ino ndraiky mo raha malasa saigny tô e, karaha manjonigny eky. Oa, ana karaha manaitry ndraiky. Ana nahita za karaha tetaitry, raha misy ino masy tokagny e. Oa, tsy zany baka zira papane. Anady mantentera hely antsika misy raha hikoragny. Misy ino ko zany niany zala? Za zany koa zala tegna ambory e, mbô koragniko baka raha zany. Eh, tsy de misy ino izy tô ato Frédéric moa anandriky zambory. Ary mbô volagniko baka zala, za koa nefa ty tandregny e. Za tato baka nandinidiniky miaraka amin'ny zanakantsika reo. Nagnino moa Prisca iko alefa amin'olo mitaiza kilemegny. Satria baka tegna mafy andraikitrintsika aminazy tô e. Ary antsika amin'iny mbola mijalijaly hely. Afa tsy haiko ny tatambagna an-tragno akato e. Ho alefa kan, ha. Ajanony ty raha koragninazy zany edy e. Za tegna tsy sombokevitry amy raha magnanjany e. Zanakatsika zy. Izy tsy mila miala akato zany. Anjarantsika mitaiza azy magnabe zy. Ty koa zala tsy kiniany e. Ary ko alefantsika akagny, lasa tsisy moraly izy. Lasa karaha hoe ahilikilikintsika fogna izy. Ary ambarako anara mamantsotra fogna. Prisca i voalohany azantsika niteraka. Ary na manakory na manakory i tiako fô zanako i. I tsy ariako zany. Na manavao manakory ery. Alefantsika misaraka e, sy tiako zany degnary zanako i. Ahahaha, azafady tegna azafady. Tegna tsy dirako raha magnanjany. Na Frédéric mahay zany ke za tsy hay zany. Mbô tiako koa ny zanako io e. Fa noho n'izy hitako mijaly be amintsika akato, ave atsika koa mbô mijaly miaraka aminazy. Aleo izy alefantsika akagny fô eky e. Ary zy io akagny tsy midika hoe zy tsy eo agna. Vangy. Vangiantsika matetitetika akagny fô izy. Za raha mamantegna tsy kehinazy zany e! Are zala raha hely mahazo fa magnefa mikivy ity. Tsy anare fa sedra mahazo antsika i. Mila miatrika ny antsika ze io e! Avy am Jagnahary zany. Ary fiainagna tombarako re tsara be tsy mila vitany mavôzivôzy zany. Ambilao akia efa izy hipetraka hiaraka amintsika akia. Ary zao tsy anatin'ny saignanà ramamany, anako andeha agnaty trou akagny, mitovy magnary azy. Dikan'izany tsy tianao izy. Ary ry Mela moa aiza fogna? Tokony jereviko mikarakara izy fa tsy na anafany kely ko mbola nako sairagny ndre mizy. Ary Mela boka fa hena miomagna am concours misy nazy. Tsisy raha voakarakarany akato ary eto katô tsy hitavandra azy eky e! Satria izy andeha lavitra. Anà ko mbala hifamatrara koragniko rapapany. Anà rô mangala mpagnampy e hifena vola. Zay tô reraka. Ary ino fomba fiainareny za agnatin'ny tragno toy ato? Atsika angala mpagnampy zany. Tavandra tsy agnandrasana zare agnatin'ny tragno toy ato moa? Ary ry za i mbô forcé, izy mikarakara zio ake, izy kony mbô mialangalagna fogna am zio e, raha tokony vitany zany, lasa zany tobôvy hely tô ndraiky magnano hasakato, ary mbô ialanà fahataragnana miditry an-tragno i, anà kony haligny fô miditry an-tragno ato e, asa ino raha mahatamagna anà ambelany akagny. Zany kony tsotra fô ramamanay, zay hitanà mahatonga zay taratara mody, za zany mandiniky fiaignantsika akato hoe manakory hampatsara antsika. Za mba matotototry am banquette regny zany akeza mbô mangalangala onona hely mangalangala souffle zany. Ino desa alou hafaka anao am tany dohana akagny. Anah tokony mbô magnampy am tambogna antragno akato rindriko mandeha mikarakara azy eh mô oharako raha jiaby eh. Ary ely zaho ato tiktok fogna raha atany tsisy raha tavandregny azoko ny ato eh. Hein! Tiktok? Andraso ve kiky am toktok zany laonazy. Mama! Wa mama! Zakatiko ny namana eh! Tanà zany? Zany e, namany koa zanakà. Andraso andeha agny e! Ize na hanigny akato mbola tsy masaka, andirindrigny koa zany. Ôla tsy ho araka e! Ary izy koa magnandany daba sasa zaza zany e, za hikarakara lakozintsika akato. Malahelo e mangidihidiky lohanahy zany e, ambesa tositosy kely edy seza teo, antegna mitsy ao fa misy namagna ake, andraso edy rangasiky fagnitigna amby latabatra io, ho azy zalahy eh ie latsaka koa fagnity raha akato ah, ambesa edy zahavako hevitry antegna amin'ny olo malemy manakôry ke azahoako fagnity lavitry be tô niany hum malahelo mijaly e, tsy azoko izy tô e. Ambesa antso avy eo fa Elza igny e. Wa Elza ô! Wa Elza! Wa Dodo Elza! Ô! Ze zany ara sy efa ndeha nasa maloto anazy koa zah kony tegna fa hempaka e! Avia ô Dena Dodo! Iaha ave! Zaho kony fa marikitry anao eto e, nagnakôry moa anao akato? Zaho io kony Prisca mianatra leçon e, zah hilingilegninaoy. Ana ze tsy ef namany koa! Zah tsy namany zany zandriko e! Ara zany tsy raha ela raha volaniko aminah zany! Za juste tagniraka nangala fagnia ty fa tsy takako. Ana tokony Prisca hoe fa tsy hay anaovagna ana hoe pitiky raha hely efa raha nazaho edy ndeha hangala zy fa nyinty izay ke tsy azonà ary za niany koa tsy te zôvin-drahana. Za tô mo ely za tsy mbô afaka mitavandra anare ary anareo io kony lahy zandriko e! Ary za tô te tegna niezaka nangala zy fa tsy azoko ary tsy fidiny koa nampagnidy tongotrinakahy tô e! Za koa olo natanjaka za tsy nagniraka anà zany zandriko e! Raha hitako za tegna afaka vanare marigny agnatin'ny tragno tô akato, tsy mama, tsy enà, tsy armela, papa edy kony mbô olo mitata za hileka ato eh. Anà rô za be koragny eh, aiza moa tany misy fagninty zany eh, za tô boka hipody amy tany nianarako akagny. Latsaka ambanin'ny raha anterako tao kony zio Elza oe na ny mila mondrimondriky hely Dodo eh. Hitanà zany, za ze ampondripondrifina ao ambany akato. Anah kony tegna tsisy fagnajagna ologno e! Sa matoky za zandrizandrinare eto ke araraotinare ze raha tianare jiaby atao aminah? Za rô Elza mbô zavalivalianao akeo e! Zokiny tagnako efa magniraka mbô ata! Tsy tifahiky anao niany! Tsy tanah zany, mbola za ko amin'ny siatsiahinah. Anah olo fa tsy mavita magnano zy zah aminjay mbola rampirampôgnanah koa. Zah tegna tsy nahay fa elève-nah. Ary zah namalivaly anah. Anah niany ko hilomay tsy te hitakatra zaho e! Anà olo folka hely magnania mankalefaka olo. Elsa! Elsa! Mipodiana la hanà dody kô anao sofognanao igny! Avia la zandriky mô tsy takako zio ô! Eh eh mafy eky jalinah zany Zagnahary eh! Mbô tovy matanjaka lah zaho ô! Ahilikiliko olo magnantôfagna antegna fa karaha tsy olombelogno! Zah ndraiky haiko tsy hagnantôfagna eh! Fa Zagnahary mahita azy eh! Andraso angalako fourchette ambony ireo fogna angalako leleny lohanahy zany eh! Antegna fa tsy nahoan'olo ary zikegny efa tsy mipody ko heky be eo zaho io eh! Asa raha mba takiko akato dieny melao igny any satria baka efa nagnantso zah maître teo tokony hagnano formation izy ato ato efa tsy ho ela baka dia anazy Tananarivo am fifaninanagna misy ah igny ndriky na zany na tsy zany fa mahalagna tsy takatra antragno ary izy koa hazony edy misy 2025 tô ah tsara zalah vola midriky am tegna eh satria baka zah koa mba agnatin'ny mikarakara izy am tagnanay de tariky tsy voadeky baka io tsy maintsy mandresy fo zahay moa nibiagna vavahady ode wa mela. Ma, tsy efa hery sy feonà haiko miantso za zany? Afa lera donc fiofanagna tô agny? Oa, mandroso anà, midira tô! Avy tô mela, akory tsy voadeky e! Ah, tsy voadeky e, ça va fô. Tsy zany baka zy tsy voadeky fa akory manao hafa pare malô, efa nagnantso baka zareo Taninarivo niany fa tsika tokony miofagna. Za kony efa pare fa arefako ny diasa e! Manakôry moa le kibitsiko tsy namana avy tany? Ah ingahy ko tegna tsy navy eh, karaha nibitsiko fariagna lankonkogno zany, karaha nahazo marché ny kakazo iagny tsy haiko zany tegna tsy navy any, mety nizaha palissandre donc plan ingahy io akany. Oa Mela ô! Oa Mela! Raha ho aiza moa re Dodo e? Ndeso agnaty vola tô Dodo vidany menaka italiako. Eh! Nagnano niboaka koa zoky tsy mahay mandeha be tô ndraiky tositosiko kalesy hely. Magnano raha mafy megnamengnatra za fô kony zalah Prisca tô e tsy mbô heno mandeha mivôny an-tragno agny kôfa misy vahiny. Za amin'io alo andeha hagnano concours Miss Tananarivo akagny. Oa! Azovy na moa i Armela ô! Ha tô niany tsy maintsy ataoko mpiasanay fô mô za megnamengnatra e! Zipo kada tsy voadeky. Zy mpiasanay ho akato. Ouii narary aby foko e. Salama anao tovolahy e. Eh eh, salama koa anao ô. Zay fa zahay tô fa andeha e, areve koa za tô tsy afaka nividy menaka italiana zany moa zahay tô tsy andeha bazary agny. Wa zalah, saiky ny mela nagnano za mpiasan-dre nefa za amin'io olo zokiny. Nohony za misy kilema magnano tô hilikiliky ary mela fogna. Mampalahelo za fiaignana zany e. Tsy mitovy amin'olombelogno an-tegna. Ahilikiliky fiarahamonigny. Zagnahary e, ampiaza. Tavandrainy za tsara be magnantoaka e hoanigna zoky misy kilema. Za fa tsy mety midriky amizany e. Izy ato ato baka tsy miha magnamagna e koa mahita vahiny mandeha an-tragno akagny. Sady za baka koa misy vola ialako lesy te mipetraka amin-jareo an-tragno akagny. Tsy tiako baka hiôsihôsy amin'ôlogno kilema be magnani. Zay raha finatsahagn'andro toy e! Amy firy marigny moa lera Léopold igny niany? Karaha niany baka ndeha ngalalako hazo tamy sambon'ny moaly regny e! Ary andro to amin'ny efa 7 heures. Aza niany zala voasiakako e! Fa tara baka zahy. Na clientako aminjay efa miemoniemo eke lako tsy aty avy aminjareo agny. Andesiko malaky glacière tô somary hiazakazaka hely. Oe mavesatra zalahy glacière be tô e! Tô niany dôko agnantsôvagna posy eke. Alako aby kara igny niany kôlôsiko aby jiaby. Amaregny fa izy koa e! Léopold zalahy rô e! Masaky mitegny andilagna aby le maty. Masiaka zay niany ha! Andeha mekimeky feky e! Geda bôkony le maty ndreo mipilatra aby. Am firy moa zay ho zalahy? Tegna azafady se fô nahay somary taritaraiky hely fô fa enaboka tanaboka tsika no moaligny efa tarivariva avy tantanagna reradraraka igny reradraraka torimaso e. Na de zany baka zalahy fa tsy tokony hitamagna-to le fotoagnatsika an! Zay ho client jiaby manjary milefa vola le helekeko ao vôtro. Raha magnandre tokony ho reto 5 heures du matin fa tokony natao livraison ndraha jiaby mahakasiky lako reto eh! Ary izy tô iaby tegna marigny tsy vonoky anah moa maro lako reto ato. Hitanah fa tsika nasaky nihilankilagna aby ninday ho azy tô tamin'ny omaligny igny. Anah matokisa fô reto niany azondreo aby jiaby reto fô somary taritaraiky hely se fô. Ary tegna marigny magnanaova matotro aminazy tô iato fô maro gagno mitsitsivalagna ty hiasa le gagno hein! Velon-tegna zalahy mbola takinanganangana koa. Ary zo akagny mbola misy tonne raiky alaigny am port agny. Maro tonne raiky zany za magnambara anao ka tô olagna hely tô alambalonao io tsy mahampy zany. Zany baka fanjaran'ery zalahy agny am port agny magnano zany fô lefa aminao ato le nitaterintsika nomoaly igny fa alafoko niany. Hehe. Zareo agny magnano azy ndao ary. Raha taonina araiky zany, zareo agny ndraiky tsy zany fa tsy za tô. Zany tsy vitako hegnena hely be tô e! Ooh tegna tsy tafaboakako zany patron tegna marigny. Aô, raha dinihinao fa fa maro vola azo amze zany le kely. Zany tsy mandeha 5 millions na 10 millions fa raha amy taonina zany vola be o. Ah, sady mejika tô ndraiky patron tegna milamigny satria baka tsisy adversaire. Ary anah koa magnano hanjary ankera e. Satria za izaho manafafa baka mirikarika aminazy to iato. Problème nare tagna kamandry le zalahy ke. Ah, na ndraiky izy magnano zany fô alamignatsika ke zany e. Ary hoy za ndraiky edy e, amy firy moa départ maregny? Ah, sao de baka lasa tafitara za mifoha. Tarasambo agnarana zany. Eh, ataovina hafa baka ho tarasambo anao ndre fa tsy tara avion. 2 heures du matin roe, amy 2 maraindraigny fotoagna io. Ah, za tsy tara matokisa fô raha gato sotro hinanana tanimbary. Oh, mafy réveil maraigny amin'io. Na za kony karaha izaho place marindriny mosquée andriako e. Zare magnano réveil Allahu Akbar io baka za fa mifoha amin'igny. Eto baka za amin'igny kele. Efa anjarana afaky magnano réveil mihegninao agny moa. Zay ko farabe zay fa ho de play. Za mitsompotsompogny manafo amy lalagna regny feky manafo mitaditady mila vola madiniky regny. Zay fa izy. Bode viagny ko anjaranao. Anao aminazy to iakato sady mitono homagna. Mandafo maso vola. Botrabotra anao izy koa fa tsika mandeha an-dranomasina igny. Satria le raha tsy de fohanina matetiky an-tanàgnantsika akato baka. Attention mampiangotry ny tsy balamandry anao fa izay fa teo. Hey. Ah, zany izy mangeda bokonay patron mihinan raha tsara. Aza hitanay ndraiky anie mbô to gedageda boko. Mihinana rano zerikany araiky le kely koa ty geda boko. Eh zay mbo antsy bontsy ny kibonao. Ataovy latasy baka zerikany araiky miboaka fô. Azala mahafaky jalena zany tsisy olo magnahoantegna agnatin'ny tragno akato zatrika baka magnilikiliky za tsy mahay ah Jesosy mompy za amy hegninahy malemy hely to Jesosy e tsy fidiky izy to. Tsy haiko raha nanaovany Colgate tô lavitry be tô haiko zany raha magnano to e za amin'ny fa ho tara. Mijaly za zany tegna mafy. Oa zala. Azoma zala mitomagny be zany ka hoe. Ary sy ndraiky fresikaky mipogny amy chambre-nazy zany ka. Raha misy problème sa raha misy andrasy baka za ndeha akagny. Papa midriky igny ambesa fafako ranomaso anahy. Raha nagnino ma natao katy zanako karaha mitomagny. Ave ranomasinakahy ny fafana nahita za avy. Eh, tsy nagnino papa, za tô za tsy nagnino papa. Tsy marigny zany zanako e. Ambara za ina nampitomagny ana. Raha tsara fatana magnan'io e, aza vonivony za. Eh papa, mikasiky raha agnatin'ny tragno tô fogna baka. Tsy mba misy olo tia za amy kilema mahazo za tô. Ary avekeko anarary foana ka papa e, satria o zanatany ary mila ampiasantsika akato zany. Nisy lehilahy namany zany agnontany, eh mpagnampinay izy io e, izy mela. Oa zala, saiky ny armela nagnananagnany zany. Ana olo zoko ndraiky le tany mpagnampinay akato, mpagnampitsika akato. Ha, raha magnanjanja raha tegna tsy tiako e. Fa zao izy zanako, anaza miasa aloha amizany. Atsy olo mpiasa zany akato. Ana zany kanay, ary ana talangolonay akato. Dikan'izany anazoko be ndry. Tegna tsy zakako papa e, ary mampalahelo foana akahy koa. Zandriky edy magnan'io aminakahy. Oa zala, raha zanako zala tegna tsy nampoiziko marigny vitan'ny mela hoe. Tegna raha tsy fagnahy marigny, ana tadidindre tsara anazoko be ndry. Zare tsy tokony hagnano zany amina. Ana tsy olon-kafa. Tegna tako marigny amina tsara izy niany koa aveke. Raha magnanjany sy fata amin'ologno zany. Ana olo zokondre andeha tandre raha magnanjany. Tegna tsy matatry Zagnahary marina zanako raiky igny. Asa magnino marina izy magnano fagnahy magnano izy ala. Izy zany papa tsara zany baka hozy taminakahy. Za tsara sady mannequin ary mahazo voalohany fogna izy amy raha jiaby tany. Avekeo koa papa mama tegna migateo azy e. Lasa tsisy any fôtony za zokiny. Mahita za tsara zare niany zanako za matatro anao. Atsarana zany mo tonga andeha aiza zany. Ary tsy maintsy afangariko mbala mamanare niany. Za sy tao migatigady zaza raiky magnan'io fogna. Tokony ampitoviagna nare jiaby tokony tiavigny aby satria samby zanaka agnatin'ny tragno ato. Ehe, mbola fogna papa e, zakaiko fô raha mahazo za to. Sao de koa zany mampisy ologna aminay mpirahavavy akato. Mbola fogna papa. Ehe. Tsy maintsy anariny fogna zare zanako. I ko mbala tsy volagniny zare am raha tandreo i mahay magnano fogna. Jusque izy raha mahay miditra raha hafa izy veke. Zare ma zao volatraka tsy manjary volagniny agnatin'ny tragno toy ato azovy zare. Za le mamelogno olo jiaby agnatin'ny tragno toy ato za mamelogno areo i. Dikan'izany zonah mivolagna areo akato. Volagno aminah fogna izy koa fa misy raha tsy mety atandre za afaka mivolagna zare za. Zay zay ko misy tsy mankeo zahay dikan'izany anah solon-dray aman-drenindreo aky. Nefa zare magaga zaho zare tsy magnaja anah. Ary avekeo koa papa hely za tokony mbô volagnina hely eh! Satria aby Carmela nagnano concours misy zany afa tsisy olo eky namako akato izy koa tsy mama ndraiky enah ke raha tiako koragniny hely za mbô volagny papa eh! Ary iny koa fa rahavavy hely igny tegna makombom-pagnahy zigny. Iny niany koa tsy maintsy mahazo aminahy koa izy niany. Poretika aby zare jiaby. Akena za ndeha akagny. Za niany tô tsy hiasa mitsy fa hivolagna zare fa atako hasa niany. Voilà, nagnaiza koa moa mama igny e? Wa mama! Wa mama! Oa, raha nanakôry zanako ô! Za hiboka mama misy raha tegna maharavoravo zah zany raha itsakarako kô na i ananianiko ny mama tegna mbô ravoravo kô itantarako zany e! Tegna fiera marigny enah fa niteraka zah. Hum! Avy koa dia nazeza ny mela hoe raha misy ino koa. Anah boka mama mbô moezamoeza zany ka kony raha tsara e! Moi! Tsy tiako baka rô bagnanahy tô miboake zany la tsy tiavako mimoehimoehy. Oah zany ko mama zahay zany ka nafaka mahita bagnanazy any tsy raha hitan'olon-kafa. Mbô volagno eky raha volagninao e, za tô ka kony misy raha tary mila hoe. Hitanà baka mama e, nagnano concours misy baka zahay teo igny, kay za mama niboaka mpandresy e, za miss Madagascar. Oah zalah tsara kony mama zany kanao e, tegna tsara marigny. Moi, kay marigny zany zanako. Ary kay manakôry mama tato eh ahazo vôla eky eh. Eh eh mama, mbola tsy tamitry amizany kony e! Za zany solontegnantsika Malagasy andifaninagna aminjareo agny ivelany akagny, antsika ndreky mama fa nahazo vôla hely. Moi zany ry mela zambarana papanao sao de vidianany vary fôtsy fon. Sitrany ame zaho mamanà fon. Mahasarana ny any zaza mankalefaka olo. Aiza zalahy zokiny atanipesana azy? Amin'ny ankilany namany koa izy mivolagna zany, Miringolo malala valopy igny, mahasarana ny any. Oa papa mamahava e! Oa papa avy eto boka na avy eto marikidrikitry za hitantarako vaovao papa. Hein! Vaovao o! Zao raha ambarako anah ry Mela o! Tsotra fô teny ataoko aminah. Izy ko mbala anah vomiky akato, zanako akato, tsy laiky anah magnambanimbany zokinah io. Ino moa anaovana zokinah mpiasanao akato? Mpiasanah zy? Anah mahavita tegna agnatin'ny tragno toy eto an! Oa papa, ino moa raha volagninah zany? Tsisy raha mitremo lohako kony zany e! Nanankôry moa zy? Hein! Za mila zay kilifanah zaho, za tsy lefaka ary fagnahinah aza re anah fa za tsy lefaka. Zokinah niany nitaraigny taminakahy fa hoe iza natana ampiasanao akato. Eh rapapany, eh rapapany, aza korontaninah aloha ny zaza io, ize lany misy andy contre zare ndafy akagny. Tsy mbo mafitsaratsara anah zany, atanah ko raha mampitsaiky azy. Za tsy mivoaka lohan'izany eh, na misy na tsisy, za tsy mivoaka lohan'izany, fa raha mahazo zanako no tegna tsy tiako. Ary boriboriko misy nare zany hoe za tsy lava taolagna anakahy zany, zany tsy haiko misy zany, zany misy dikany akato zany, tsisy ty haiky amizany, tsisy. Aiza ka boka ambary akato, feno, agnatin'ny tragno toy ato, sa firy gony, avy eo misimisy ndrasany fogna. Ary raha ambarako anare tsara, zaza re akato mitovy aby, tsisy raha tsy tsara zany. Ary enara mamantegna sa hofako marigny anao. Satria aby karaha tam gatigaty zaza loatra anao i araiky fô minjany tianà ampitovizo fitiavagna izy re hein izy koa tianà baka tsika tô hisaraka tohizo fô raha tanao i alaina aminjay baka entina anakara ana be mandeha mody agny. Zany ô Frederic ambarana vola helihely zany ary izy koa lany misy ana aza minaminagna vola ny zanako vola ero vendafevy agny zany ary ana magnampignampy Prisca oi. Igny tsy ary mampidi-bola. Malemy e ka fogna izy amin'ny tsisy raha vitany. Antegna fô reraka zah tsy nahefa e. Ary hitanà ary mela zay mampidi-bola. Moramora vavanà moramora, miboaka tam kakazo ma Prisca zay za taminjovy niteraka a, azovy niteraka asiana tanà to tanà to hein, moramora anao, i ko mbala tana magnondro raha koragninà zany, lohanareo roy ampedifiky hein, ataovy baka. Oa zalah, nagnino moa zany kara tsy mibe magnanjany izy amin'ny ol rahavaviko? Sady zany baka papa raha tsy possible zany de gnambanimbany azy zany izy kony rahavavy kaiky boreke aminaha. Sady enà ary mila aza mivaky loha an'izany, azahoagna zany zanako. Ary enah ko avy andafy avy agny zah aza adignanah zanako e. Hitanà zay zany? Hein! Anà mihitsy zany tena gentleman-mbazaha andafy akagny. De i Rana aminjay zany ka namidemiady amin-jaraha zany akagny. Hein! Tandremo fa tegna tsy havanako raha magnanjany raha mamany tegna marigny. Hein! Tsy hikidikidy amy sahopo karaha mamany afa hainà manohy azy. Tapitrinakahy e, zay koragnanakahy fa zah handeha hely mibaka andeha hangalangala olon-draha. Vaky misy lôhanahy zany. Ha! Zanako tiako zala talôhôlonakahy zala ambanimbanigny magnanio. Tegna raha tsy tiako raha magnanio. Titreko dôrominandry ry Mila. Zay fa ndeha za. Humm zigny moa raha nambaran'i Prisca papa? Ambilao izy tsy maintsy vitaiky raha momba azy fa ankalefaka za. Za amin'igny manasa malotonazy jiaby akato mbola za koa fosifoseny am papa kagny. Za zay manjary vantsiaka. Mahita ny tsy fidiny fô izy niantohagny. Mama mais malahelo eky za zany eh. Hatsaragna anah be magnantony ity tiany papa ambony ambany. Olo malaza za hitanare i mame ary olo andrivony ny zazah to tantananarivo tagny. Ke natany papa raha nagnanigny. May! Mangôjiko fôna he! Ary tsy hôlonkôlonko a solontegnan'i Madagasikara andeha hagnano misy agny ivelany zany. Za ary mila zany kanare losogno akagny. Zanako ô! Alifero aminah fô raha zany. Ary vôla azonao avy agny alifaso aminah fa moa za megna azy. Papanah igny koa mifantilazogno le tolo-dazy azy igny fa hanitra enah za mivaky lohany zany. Ia mama, zay abasy fa za i andeha hely. Ary fandehanana mela karaha magnan'igny ndraiky. Izy tô boka mama fa magnantô style anay misy ho agny tsy maintsy magnantô fô fandihanagna mama. Ma, mibilobiloka eh karaha bibilava. Oa eh tegna antitra eky enah mama eh magnantô eh manaova zatra. Ah normal mpahazo-tsika atao patron o! Mbola an-dranomasina atao fa tsika fa mahita hoe magnaboaka an-taonina an-taonina kone manakory tokony avy an-tanety e! Tsy gagan'olo eky! Ma eh za ko ndrô mbola tsary nahita raha nagnatô eky e tegna tsy volikena razana na niwaoatra hely eky izy tô niany bôka. Asa mbo andro ino niany e? Niany sabotsy patron ô, anah manao fa very andro. Tsy diky, za teraka le 25 sabotsy andro tamin'ny fotoagna io. Zio ana magnara-pintagna le raha to tegna marigny e! Sabotsy za azoko no misôkatra vintagnanaha le papa. Hoy za eto patron ô, atsika io boka dia tsary naiky nagnano presentation loatra azony atsika miasa fô. Ana io mo avy aiza loatra? Za baka naharegny anao nanominy daty nitirahana tegny tafagnontany hoe avy aiza loatra ana io? Avy ena io mo manambady sa manakory tsara be? Tsy magneva ana patron baka tsisy vady zany? Ana hitako andavanandro tsisy nama na mbola magnembagnemban-datsaka regny tsy hita magnaraka ana. Ana zay raiky fô. It's Kotrikenan'olo zalahy le bandy hely to zalahy eh, tegna marigny eh! Andranomasina antsika io mikoragna io sarotry mihavandy, zany moa tsy manjary atao an-tanagna ny koragna rô. Ah zany ambarà fa patron fa tsika zay tokony mbô misy fotoagna hely hikoragnana e. Iana zany rô hanigny hoakaza dignanà sode fogna zany mihola hoakà fa tsisy ry mpangahonogno sode mantamoaka e. Ah zika fa nitaniky fa najotsoko. Ny tegna marigny Léonard Zay io olo avy any Suisse, tegna avy any Suisse akao, amy district ny Suisse, amy Sambody Magnary zay tanagna favianay. Zany? Ya, aza maiky tapahina aby karaha koragniky. Ze hoy zaho fa fiainana lava toy noho ny hasa ranomasina toa baka enao tsy raha vita mora fitadiavagna mandeha mampandeha. Ke tegna mahakasiky ny vadiagna volagninahy zany fa avy nanambady zah talôhaka. Fa tegna mpanambola ray aman-dreniko tamizany nanambola zahay ehe. Ray aman-dreniny antokentigna jiaby tan-tragno e! Fa zaho nahazo vaiavy hely tsy hay ho manakory zay ma wadabe! Nivongosin-draha jiaby tan-tragnonay tao, tsy vitan'izay vao mbola zaho zaho nandeha niboaka koa fa nody Jasmine ndeha indesin'ny lehilahy amin'ny moto ha! Karaha ty hetsika ry tanan-dohanahy zany enah nagnitsi-draha baka anao i! Ke ny tegna marigny zany zaho i ôlô fa vilefaka talôhaka! Lefaka fitiavagna fa tsy lefaka ino sao de hoe lefaka ino? Lefaka fitiavagna tegna nangodagna zaho talôhaka! Tegna lefaka ko le lelagna ry lamba regny! Ouh! Dikan'izany enah i adala sitrika patron! Hehe! Sokatra tsara ny kely fa haingonjin-drahana zany e. Ary mbô tokisana tsara be ndraiky anah i patron, sao de bôka mbola mipody le adaladalanao. Ah ny zalahy toa zalahy tsy sérieux e. Zany rô za tsy hinao ke. Za andavanandro ake moa tena mipody hely manakory ko rô. Za fa nagnanko mpô mitsy hoe za tsy hanambady malôha kô mbola amy tagno anah zigny fôgna. Tsy haiko dônko tegna mahita vaiavy le tegna tiako ary mankatia zaho, mangala tsara be ho manakory momba le vaiavy. Sao de mbola voafitika baka za ooh eh. Vita bonheur tapaka lalan-draha io. Maro baka vaiavy ambony tany tô patron ke manakory mo le tegna qualité nle tiana? Le tsara vatagna sa tsara sôra? Za nisy tegna navoa zah talôha tsy avonikena. Nifidy loatra le tsara sôra ndraiky tsara vatagna zaho, tapitra menaka mahagaga tapaka lalan-draha eh. Aza zero tegna fa tsy mangala regny loatra eh. Aleoko zany zaha tegna mizaha hoe manakory tsara be ôlogno toy agny, kolokoloky le mbany hotriny tegna tiako baka. Kolokoloky tsara be ho zaha mikolokolo azy, sao de fogna fa tojo le raiky le magnano sorte fo miaraka amin'ny rabe regny ha azafady eh. Aleoko zaho mizaha le Egypte le nekentrekiny. Ah le magnano regny patron ko tsy raha anah mitsy midescendre ambanivolo fa anah tsy mahita eh. Zany misy ty zahako hitanao io, regny mba hitako tsara be marika jalena tsara be baka. Tsy le portry ratsy fa zah tegna fa tofoky zah tsy avoaniky anah raha zany. Satria le nazoko talôha ka palaces manakory, loaka sofigny mandeha firy, postisy vidigny, izy ko orange money nalefako tamizay le baba, vita ireny sisy. Fa izy tokony patron e, izy ko zahavina vaiavy edy ana ze tegna rombonjareo e, satria boka na misy vôla, avy na bôgôsy, fô hantsany fô nahina koakoao e, fô ino ndraiky voatakotry vôlana. Hehehehe le zalahy toa hagnisy motro mamily motro aminahy ke koa e! Talôha za tegna bagôsy volagninahy zany fa za amizay hoe takatra boky be nahy tô nivôha ah fa reradreraka za aminazy toy e! Fihinanagna hena an-dako baka fa ialagna fô. Ke zôvy zany nampianatra anao hasan-dranomasina tô patron? Za taminazy tô tegna tsy voan-kena roe e! Nanomboko ta labatoara za nianatra azy, labatoara baka misy ranondranomasina hely amin'ny Antsohihy akao, he zany za mindendeha lakagna hely ndraiky fiveo, hôty e! Le tagagno minday charbon regny nagnaraka e! Ndraiky amin'izany koa ny vahy ny loha igny jiaby nilofogna e! Tsy maintsy misy avaratra magnaraka lakagna ity ete raha baka tafara aminjay commence teo nahita lalagna aminjay o andeha hagnala lava. Mianatra raha jiaby e! Zay hoy io antegna moa zany efa managna hely hialokalofa aminazy toy akato. Mbala tsy patron fa fa misy hely ndraiky. Aa nandry ko tegna fa misy vôla marigny e! Izy ko andeha nambady zany edy ana zay tegna sambatra marigny vadinà. Za andalagna mizaha Léonard e! Fa za tegna mbala tofoko e! Hum! Izy koa hitako edy le vehivavy le tiako testeko moa ny hiran'i Basta Lion le babalefako sao de fa mahay mandihy hiran'i Basta Lion izy hafa eo many tô tension pour le tandrimo alefako hiran'i Shila Salegy sao de mahay magnawitry loatra tô i fa zatra raha baka le baba aleo sitrany izy testesteko ny hiran'i Zargo keo eh ry tô za slow. Akory koa na zany patron. Hetsika tester anah zany mba. Ah tsy mety zany baka am lesagna azy le onare sao de efa magna mahazo le magnembandantsika regny hinary ny entagna anah jiaby ao ah eto eky zah tsanganan taraiky hanitry bonera aky. Zéro vavaro nefa rivotry sandritana nagnajime atsika hialokaloka hely am sisiny fa fanary baka lakona azontsika i. Ha ya ya ok patron ambilany tonako tady to. Oa Elza ô! Avy eo dia namanosotra za hangala rivodrivotra an-tany reo mafana za zany Doudou. Oa, mafana e! Andaza andeha ambelaka enah tonga ve za magnaboaka anao an-tany akany. Hum, ino tsara zany raha volagniny Prisca zany? Andraso Elza volagny kely. Nanakôry tsara be Elza raha nivolagniny Prisca ty taminao? Za nirahiny nagnaboaka izy an-tany fa izy zany mafana. Ehe, akia mbola tsisy miboaka an-tany zany moa, za mbola andeha nentsentsegny lavatsofigny enazy. Maharegny tsara izy niany tô hay. Ino moa izy tô hoagny Mela hoe raha mbola tsy efa tô. Mbola feranarena ny volagniny papa zany fa mozy. Ia Elza, ino kony tsy vita ingia he, aza miniminena ho izy ho efa, tsy vita, tsy vita môramôra. Atsika zalahy magnano aminazy mbola atsika fô koa volombolagniny akagny. Azovy olo mahavita azy eke, izy mahavita tegna ke. Izy niany tô mahay tsara be ke, mahazo baka izy niany aminah. Eh zay kmona o Elza ô, za kony efa mafana e, na karaha tsy mety ravo. El Elza nino ke, Elza na zany tsy ho avy eke, fa za fogna avy eke ary Mela. Akôzy, ana zay tsy mbola mitavandra ôlo fô indana miboaka an-tany agny fa za mitavandra ôlo. Voilà! Zegny izy ke mila mivavaka amin'olo ary beke za tsy nitavandra anah mila hoe ely za olo nitavandraiky. Tsisy tokony hidirana amizany ely za tokony hamaly raha koragniko motsy enah. Anah zoky, anah prisca tsisy dikany, tsisy raha vitanah agnatin'ny tragno akato, mbola ôlo manasa malotonah, ena mandeha mivolambolagna za ampapaka ny tsisy raha sodombolaninao akagny, makarakara tsy zaho, anah hoe mbô ratsy toetry. Za kony mila tsara nankaratsy enah fa raha marigny fa novolaniko tam papa e, ary raha igny tegna tsy haiko tsy volaniko tam papa fa izy nitsikotsikoiriko za. Tsisy raha ratsy natako anah ôby, anah kony zandriko e. Tsy possible mintsy za andeha hagnano raha ratsy zandriko zany. Fa anah fô kony mila malaigny za e, satria za tsy mitovy aminareo sely za. Za olo misy kilema. Ke zegny edy baka tokony mampangala hondraha anah, satria anah misy kilema, tsy raha piliko raha hely mandeha mipapagny, piliko raha hely mandeha mipapa, papa mo mahavita anao eky, papa mahavita manasa malotonah an! Amin'ny maha za misy kilema mela za tsy maintsy mitaraigny amindreo ô satria raha tanà fa tsy rariny. Za misy kilema le voalazanà. Za ho afaka andeha hagnano tsapatsapa raha momba za jiaby. Ny raha kinangalarahana teto igny efa vignitra edy. Za boka tsy afaka hitsapatsapa raha jiaby ilaiky. Tsy maintsy hitavandranareo fogna za. Kay ho anà tsy mila mikapokapoka, tsy mila mikapokapoka am-papa akagny. Izy tokony mela tsy fidika e. Ary haiko toko taminà. Anà mbô tsy afaka niketsotro za tô fô. Tsy vitanà misimisy nao mela. Anà io kony Prisca tegna hitako fa anà kony jaloux zah e. Hitanà zany zah lôsogny lany misy, magnôtsiky fônao, mahita zah lany misy tsy zakany fônà. Zany aminjay volombilagnana raha am papa akagny beka zah asiahan'i papa, tsy à l'aise am raha ndeha hitako. Tokony mbô dinihinà baka. Zah kony lany e, lany misy zah, lany misy Madagascar, anditsaka ivelany hifaninagna aminjareo akagny. Eo anà ze raha tianà ata zany tsy maintsy tanteraky. Non, azafady Prisca o zah tsy mahavita. Tsy mahavita zah tompoko. Amin'ny maha zandriko anah fa melagny raha ho anao e satria zah zoky be nareo akato na Elza na anah anare samby zandriko fa kofa tsy tia anah mela zah fa tsy agnirikirika anah manomboka lagniny niany ataovy misy nah zegny mela ô fa tsaroavy ndraiky tsy fidiny ho anah mela nagnanito ary tsy rano tankiboko hantsanakah tô ary anah tsy mampisy fotony zah zokinah mela ia mbola tsaroanao izy amin'ny hamaregny Zagnahary kony misy fogna ary aveke tsy mipio izy ambony aka. Fa raha tana za jiaby mila za ndraiky tsy magnozogno anah zandriko fa mbola ho tsaroanao izy ndray androany e. Tsy haiko Prisca hoe fa izy koa misy zany mangataha aminazy anazy kay direct mitsangagna mandeha mahavita raha jiaby tokony hatana. Zay hoe tapitry ny nahy za tsy koragna amin'olo misy kilema be mitovy enao. Ary na Prisca na hanakôry fa za tsy tia tavandranà zany ana malemy hery hitako io tavandranà. Ary koa zavogna amy tamintsika koa Prisca mbola anà koa maty loto zay za satria anà zoky. Tsy vitan'ny anà zoky, anà mbola malemy, anà io kony efa mitsidiky lavitra sao dia tsy hainà zany, efa mitsidiky lavitra andeha hivaigna anà. Za aza ratsiratsiana am-papagna fa tsy tiako atsika roa tsy possible hitôvo Prisca na hanankôry enà, anà malemy za mandeha. Mazava zay oe. Humm Mela, saiky na zandriko magnano teny magnano zany aminà. Tsy zakako ndraiky teny atana za zegny zandriko e. Malemy be za koa matenao zay na anà kony magnano zany tsy olombelogno mintsy e. Tsy magnino Mela ô! Mbola tsaroanao fa ndraiky fa zaho zokinao e! Anà boka za mitomagny akeo moa tsisy raha hipony tiako tagnitagninao i. Za mbola ampiako hiran'ny vavanjaka koa. Aza atao an'izany e raha, mazava zay oe. Ho ana tô hagny, mbô ialao eky fagnamezagna hanigny dokotry io e! Ana io tsy hiova dokotry edy anie! Hein! Zay le tsy tiako zay i! Dokotry anie koa raha mitapotapo e! Zaza mitovy am dokotry aminà! Hein! Biby tarimigny reo tsy maintsy omegna hanigny, ohatra antsika homagna koa izy rey! Ino mahantsôsy le tsy mety vita tô katso la ino ma sy tô e! Ehe, anà ve tô fô ialahy ok. Ao sakafon-dafo basanao e fa za hiboka mbola agnidigny rano hely am lokalokan'ny dokotry tô hany. Tsy zany baka zimo tsy kataoko any andeha bazary e, ndeha hagnano commission ary ary melahy i handeha. Oaa zalah! Ary iza raha tegna hely agnantsovagn'ologno e? Resaka bazary fô zay nantsovana za teo igny. Commission zany kony tsy raha hely e, ary zany tsy tongako. Ke zay zany mazala commission nareo mialahy fa izy vidigny maro be zany, andeha andafy zany. Maro dako raha zany e ka hoe andafy zany kony efa maro hita akagny e, tsy mitovy amintsika Madagascar atoy. Dikan'izany baka raha jiaby zany efa misy akagny aby, tsy mila vidigny etoy eky zany amintsika atoy. Ary avy ake madame, mbô agnontaniako anah hely edy, anah zay zany boka andeha andany vôla amin'ny armée fô vôla lany amizay zany, manakôry aminjay zany zanakaro reto mahita raha zay zany, manakôry fihetsem-pondre, tsy efa hafa, hafa ampiry zany mivôlagna aminah, ampitovy vitsy fitiavana zanakà, izy re samy nanao ny kibonazy re, tsisy hoe tô hafa tô mitovy, tokony ampitovigny fogna. Anatô mo Frédéric raha lefaka. Olo andeha ndafika ampitovizina amin'olo aketo. Izy ko tokony maro ampindesintsika izy akagny. Izy tsara ankilantsika. Ary anontaniako hoe dinara mamanay, aloka isika andeha bazary, anontaniako baka anah, nanakôry prix kaka, afa voadina ry, anah tamin'ny laliny baka nivolagna taminakahy hoe za maraigna de nasa lamba tegna rano akagny, afa voadima izy igny. Moi zany Frédéric efa tsy arako eky e. Fa zandriny rehefa kirantsika magnano izany aveo e. Oara mamany, anatoko ny tegna tsy azoko e. Afa nareny tokony havita izany. Zaza rehefa tsy tavandraigny amizio, na zokondre valivaliandre tsy sisandre fotony. Afa na tokony havita izany. Za koa ndraiky efa tsy arako eky izany e, satria maro loatra baka tambagna anahakato Frédéric. Za baka fa tanton-draharaha mamany. Za zay ko te, ko vaiavy edy, vitako tsara nagnano zany satria za ray aman-dreniny. Afa za tô tokony hagnano zany. Izy koa zanakare re tsy tavandraigny amin'ny hoe na zokondre ro valivaliandre otrino. Zare niany magnano fô. Izy eke za fô magnano izy io ake. Zare niany tô mbô tavandraigny hely, re magnano fô re niany. Ary zare ntsovy malakilaky raha mamanay fa tsika io ko nefa mekendeha e. Amafisy tsara amindre zany. Zare mila mikarakara zokondre na tiandre zany na halandre. Ary tandremo zare niany kle magnano mamaly valeke, roako briketo zare niany. Oary Mela ô! Oa Elsa! Avy eto hely edy nareo e! Ah, ino koa no hantsohantsony mama zay zany iaby tsisy takopiany, tsisy dikany amin'ny raha agnantsovany antegna e. Antegna amin'ny mbola magnamafy langy ianaragna atô hantso fa tsy sigahan-drano noho ny mama. De voaranakaka tokony mama mbola tsy efe. Tanara magnanjany, zanakary marimerign-ologno za. Zany fiaignan'ologno ndre. Antsovinao zare amin'ny tsy havy, agny fa zare mignonognono an-tragno agny. Are ma tsy mahay mandeha toy, are avy atô. Are ko friry batata, afa nalafo ko reo i. Natsokotsoko ko bazary reo nareo, avy nareo losin'ologno tagny. Zora nagnantsoviko reo e, zahay tô andeha hagnano bazary. Andeha hagnano commission andesiny armela. Ke Priska ao ka diovinareo e, mifandimbindimby anare magnano azy. Lambanazy ka maloto. Ary raiky aminare magnady vatagnanazy, mampiseky azy. Ataovinare zany e. Ave are mandokisa, sasanare kapila. Ia mama nandraiky matokisa fa zany niany tsy maintsy vitane. Mbola tsy joroako baka andeha agnadiovako Priska zany niany tô. Na za mahita azy te monomono fô. Zany niany baka koa magnady izy. Arosy kendrano ambilaoagny isetriko akagny matekagny. Za fa tsy nahefa isan'andro hanasanasa azy io e. Sady izy tsisy raha ilagna azy kony agnatin'ny tragno ato e. Mahay mitondra vesitra fogna agnatin'ny tokantragno tô iato. Olo jiaby efa karaha mpiasanazy manasa malotonazy. Tsy raha ilavagna azy magnamaro isaka an'olo ambony tany aketo fogna. Tegna fa hemiko koa za amy Priska agny tegna marigny mialako tsigny e Zagnahary izy igny na zokiky. Za donc mama tsy de mahavita maro loatra amizany e, satria za agnatin'le magnano examen. Ke za zany edy vonogny eo asa jiaby zany niany. E Elsa, misy afagnahy edy anao e. Ary fianarako langenahy mandeha ivelany agny mbola tsy vita. Na kony mbô tiantiako koa. Zany mambarana raha tsisy dikany. Zany kony raha farany ambony e. Anao Elsa mila magnano maromaro e amy tambagna ake. Ary Mela ndraiky mbô magnanognano hely. Ha, fôko boedana ho niany raha mamany edy e. Raha magnano zany tsy miady aminakaha, samy magnano mitovy anare roa. Mazava koragna zany e. Are ma raha ty sefo hagnino ha? Sefo are io sa zovy, sa ino are? Ha? Samy magnano are roa, samy magnano mitovy. Zao mila o, ino ma ndraiky raha mahagaga masonà amy zaza. Ana manasa maloto zokinao i ana. Point. Hormonafava ndraiky karaha ty sesiaka fogna. Masona mizahana amy vôlagna. Ary za mba kona tsara, za ko nany mpitsarana tamin'ny misy tahity. I fa tsy narany ana masona geta be io karaha da vôlagna i. Ma papa, matolany misy zany kanare akao atsaragna e, atsaragna mipetraka fogna. Oh, ha, karaha tragno tsy efa io. Mba tsy nahaiko an'olo nifidy anahy io tagny e. Alô tsy karaha mamanay, sao taraiky aketo ko isika tony ihany. Zaho ana tegna tsy nahefa amy Priska tô e. Alors que zaho mandeha Tananarivo, tsy maintsy vitako fa momba an'izy. Satria mahay mahabe tambagna agnatin'ny tragno fô raha hitako amizy. Ambilazy indesiky an-drano akagny. Ataoko sarisary tonga an-drano baka izy nefa arosike akagny za tsy nahefa. Ery papa bôka koa magnontany za tsy maintsy ataoko indesin-drano fogna izy. Sady ery za fa pepehiko aminjany haiko be tsy maintsy tiany satria izy raha mbô hafaka tambagna koa hafaka akezy. Andraso vilagny kely za ataoko sarisary indesigny mitsangatsangagna izy. Elza ô! Omano ady Prisca o atsika tô andeha hitsangatsangagna. Mbô ndiboaboaka amy sisin-drano akagny. Voila, zany eky e! Raha mbô andrina eky niany anah mbô hitondra Prisca mandeha mitsangatsangana. Ndà fogna izy omano, za tokony efa andeha Antananarivo e! Mila miaraka mifety aminare za atsika ave samby ravoravo. Voila, mbô am fony ary Mela ndraiky koragnanazy zany. Oa ary Mela ô! Mbô am fonah ndraiky zany. Anah boka zandry kiraha malaigny zah anah zay kiraha tsisy fô mitempo aminah feky niany anah nanagno zah andia hiboaka eh eh izy ko agnatin'ny fô nah kony tsy magnino eh hisolo lamba zah tô avia ela zah hoe ataovy lamba eky zah. Oa anah kony zoky ke tiako anah i mbô tako baka raha mahasambotra anah zoky k. Ma mbô maraviravy zah eky raha tanah zany ery Mela hoe mbô hita tsara baka tsika telo mifankatia. Ary alou basy atsika eh lambanah tô ndrefa pare. Misaotra Elza oe mbô nampisikin za. Ara lamba tô ndre tegna magneva za, za kony vôsy tô ndre tia moemoehy fogna e. Tsy tanao Elza. Ao, avy eo port eto baka zehe. Ary aketo ndray tsisy olo ankoatran'izehe telo vavy. Vitako tsara baka mission nah niany tohana. Andraso zandry agnaty Elza oe pepeky baka izy tô de ndeha môsa amin'ery mama fô avy antragno akagny. Ary tsara andifasako raha avy andafy eky koa magnano mamôsamôsa amin'ery mama ke za olo fa ho tafaboaka tô. Oa, nagnakory mela ô, anah ndreky karaha nagnatono za. Tsy hitanah moa Prisca tsisy namagna rô. Oa ry mela anareo aza de hela e, za tokony zingagna lavitra de za tsy mahatokagna dodo. Igny misy dakabato. Zao izy Elza oe, alatsako andrano baka zoky iny ihany tô. Za tegna fa hempaka isan'andro hanasa malotonazy fô alors que za handeha Antananarivo tsy maintsy vitako zany. Humm ino eky masan-tokondraha volagninà tô? Anao io mbô ry mela raha lefako. Ke tsy foaty eky zy izy koa latsaka anao ôka. Ke izy maty zany mintsy tegna tiako Elza. Atony nagnataoko anahy baka raha zany secret. Za hitanà efa andeha andafy dote. Za mikôfesa na ery mama, anà tsy andifasako raha ary aza magnantsognantso zoky za aza magnano havagna za foeky. Ary atako antsika roa ka namono azy mbola antsika roa samby migadra baka avy enà koa mamôsamôsaka agny amin'ny ery papa akagny. Zany e! Tapitry za zay ndraiky andeha handosindosika azy akagny atakotako am rano agny. Nagnino anà ry mela magnararaotra ery papa ndraiky mama loso bazary hely magnanino. Izy kony kibo raiky amintsika e, ary zoky be ntsika koa. Za tô rô ry mela tegna tsy kehina zany e. Aa tsy agneky zany enà Elsa. Atako anà no tsy namono zokiny any ahitavana za lefaka tsara be. Sa ilaina ako anà andesesiko andrano akany tsisy dikany aminà hamonoana io. Moi ry mela hoe zah baka rô aza atà zany e. Ambilabaka izy tô alaiko video. Somary kehiko fogna raha volagniny. Izy ndraiky tô boka mbô fa baraka fogna. Zah ndraiky tegna tsy emosa izy niany niany moa izy koa fa hitako miboaka ny marigny amin'igny zah magnambara azy. Avy eo boka zah tsy migadra miaraka aminazy. Andraso izy tô rosidrosika ketiketo marikitry vato eto ze vevaka tonga andrano agny. Direct latsako akagny baky ze ve aiza io any tsy foaty. Za amin'ny hatsaragna be naha magnantô zalah isan'andro fakofako maloton'ny vaiavy hely tô fô za fa hempaka e. Ouii! Tegna saiky niary mela zala ndeha nosy Prisca agnatin'ny rano akagny e. Voilà! Raha tamana koa moa za tô mela ô! Mbola fitsangatsanganana fa tambonin'ny vato be tô! Za tô niany zala fanigny e tsy ndraiky latsaka agnatin'ny rano igny! Agny e moa tsika tô mela ô! Elza karaha mamela anao akagny! Oa mela! Oa mela! Ao, andraso aminjay tô defa alatsako agnatin'ny rano agny miaraka amin'ny kalokalesin-dra hely tikiny iny tô. Agny anà. Ouii! Tegna nalatsy Carmela ho agny zalah eh! Maty zoky eh ndraso ny zavako agny. Avoto! Avoto! Avoto nareo ô! Akory kay! Tsy anah nindesin-drano igny, igny niany maty fô! Ary le maty igny tsy mitsingevana nindesin-drano. Raha mbô mahay milomagno moa igny olo tsy mahay mandeha be io igny. Ouii! Zokiko lalôsigny igny eh! Avotinareo ologno ô! Oa ologno ô! Teza izy mitsamatsamagna hely toho, anah moa hagnino? Môramôra vavanah manginangina fa tsy piko fandray be vavabenah igny ihany, sa na mila ataoko namana. Zikony Mela tegna tsy zany anao i, tegna tsy matatotry Zagnahary e! Mana ty any eky zoky ke izy ndesin-drano igny, ke izy egny Mela tegna fa tsy namantsika eky e! Ao, veloma anà zoky, veloma koa jaly. Sady za ze zandriko efa andeha andafy, hipoka coquet, maro loatra depassenà, fa izy efa lôsogno igny, anà fô lo depasseky. Anà ndraiky dobo matokisa fa raha jiaby ilainà, azonà aby vidiko aminà. Fa hisy condition nivolagniko teo igny fogna e! Tandremo ambarambarana ery mama ndraiky papa, ampodiky ndraiky kely za. Tandremo, tandremo fa anà vonoko koa o! Mitovy mamono za anà koa magnambara zany ery mama. Ary za koa maty, tsisy zoky enanao araiky. Ke manakory eky tsika ze mila kontaniana mama ndreky papa? Za tegna tsy vonoky na fa tsy mahay mamaly fagnontaniagna ndreo e! Tsy mbô hainà moa ize zany atany ndesindrano zay niseky tam-porte rô lôsogno oa havandy aby tsy hainao i! Ary atsika tsy nahavotro azy satria tsy mahay milomagno atsika izay ve lôson-drano tagny? Hafa fera maty baka zany ary tsisy olo nahita. Sady ize efa poatriky. Mba tsaratsara hely baka raha be nazontsika teo ihany Léonard io, ke tsika zalahy izy koa mba mahita tany mba mangingina, angala sisiny hely le baba eh! Mba angalangala honin-draha tsika tokony rô an-tanàgna fa ny tsisy vary mba mandeha agnaty ala mangala rivodrivotro, tsika niany tô mangala rivodrivotro hely sady miasa fô baka. Moa ary tsy lavitra eh! Tanà rô fa nanjoko vodiny afiafy rô, arô no tany mangingina ary tegna milamigny sady mandrivondrivotro koa, ary efa manjary mifify arô tsika mangala honin-draha. Mba ezaky zany rô, tsy ny fa nanjoko mpangala kotomboa rô hany. Ao, tegna azonao honogno mitsy izy, vorogno lava-piko be rô, fa nanjoko zitsika mijanona. Asa he tsy rabebiko fô, maro koa vôla ho azontsika am lakoaba azontsika akato, mandeha am tonne am tonne zalahy, aby soma vôla hely koa nentsika aminazy toy e, anah rô za mivadika aminah fô, anah tsy ho hisy kandra izy koa raha ohatra ke hagnano sary lefaka e. Oa sarotro aminah patron e hivadika aminah. Mpikatramo, Aha azafady za tsy magnano raha magnanjary. Raha fa hita tsara be nanambola ke hiala lalana, azafady baba. Ouii! Reraka za zany e! Ary raha nagaga za, za nahay nilomay ao agnatin'ny rano akato e! Asa raha nanankory loatra. Ouii! Tongotronakahy zegny mety hakentana. Tiako Zagnahary e! Izy koa tegna mihentigna marigny za koa mandeha ambony tanety. Oh! Oh! Reraka za zany. Oh! Moa! Rô misy vedette avy rô e ambesana atsangana tanana. Oh! Oh! Oh nareo ô! Ologno ô! Ologno ô! Ologno nareo! Raha misy ino rô ialà baka mbô ialà malôha viahy ato tany ty mbô hitanà raha misingevangeva rô jiboky solanga an! Anà moa nanjary balagna sa tsy mahay tokoa rô? Izy io tsy tapak'ankazo patron izy io e! Andraso baka zavako amin'ny maso lavitry ny tagnana ato rô. Oa rô, anà rô zany tsy ho tonga magnan'io fô i olona rô vedette tsika tô lefaka e! Tsy raha vedette mitsikongana fa za mitsikongana. Tony rô tsy koa sababon'ny raha tô raha tsary fanao zahay e! Humm! Atsika reo fa tsy hangala sisiny eky manao moa hangala honogno raha misy e! Atsika boka tsy maintsy mangala sisiny fô tsara hainà i elefant ndesinareo avy any dobo atsika. Ah! Elefant manakory anareo sy magnano raha mampatahotra za e! Elefant zany kondro gede he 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 andraso maloha aoka sababon ratsy anketsikena zamposy he! Vorako to aza hitako lolongano na o andriambabe efa dikirekin ho azy akeo apoatrika ato zay maty papa he! Andraso kiloniko tao zay ny kaniboakanareo tao ihany izy kofa hitako ho ratsy arosika aho Léonard igny atao tokaloha hegny izy boka maty alohako sady ingahy igny mpanera za patron e tsy magneva zah maty alohako atsoko zay izy. Ohohohoho Léonard sy tsy diso tsara be Joao. Andraso manao patron calme anah za de aty fa za ko ny ato e. A sao de ho anah afaka fa misoroka hely magnagny mandeha lôlôka am za zoady rô. Ooh azafady baba aleo kosa mizaza aketo fô maty edy aiaiaiaiai tsy mety. Heheheheheh. Zipo ka rô hitako hitraka eo. Atsika tô misy ambaboy raha. Humm moi patron am joedany e ya maty alas. Ha le matinazy manakory no. Galana aby ka za baka tia tendry olo izy zavo io io manangatagna izy be olo le kely tsy le tarzanatsika andrano ha gege le vacan. Aa moi andraso e olo ô olo olo. Tsy nivolagna bebe, izy koa tsy ologno volagno e, ha toro hanapaka tady volana amy rano toy e, ologno ô. Moi lehinarino vaiavy babe tonga de tsy afany e afany hinahy i patron. Ouhouhouhouhouhou eh, ino de nampandehana solombolo agnatin'ny rano toy ha, raha mikalefaka zaho manaro, ataovy amy sisindrano akagny. Aleo mangala sisiny fô irô tsy haintsika raha magnan'io e! Asa alohalohany amy tompok'ondry amy vodiny vedetintsika tô miboaka rano, za tsy de mahay milomagno tsara be kony, kô dobo ndraiky sagnatria koragna mpakarakara amanahy za babena. Oa patron, za anja lalao fa tsy izy ake, ke tafandray naza hely be tonga babena geda be agnaty rano. Ah, za koa rô maty ana tsisy hasy, tsisy volana, vaika mihitsy ka mpanino ty. Avotinareo, avotinareo zalalahy, alay tagnananahy, alaivo zaho, manintsy za, alaivo lalahy. Azovy manatô vaiave, olo vesa, zanak'azovy. Ampakary baka zo ao olo fahitana olo faratsy ke mba anambanao olo vesa koa. Ah, naza beko magnanjany patron fô sababo tsy hainao he. Ile kely olo raha fa nivolagna teky tsy mbo hitanareo. Ah, renah tokony mangala zy patron. Aneraka patron le zalahy tô. Ao, ary anah avy atao vaiavay makara makara tô alifasy tagnana. Oy, ah, o, oe mavesatra anao natao e. Misaotra anareo lalahy e, manintsy za zany, anareo boka mbola lavitra za. Ary manakory izy koa indesigny l'hôpitaly anady koa. Eh, tsy mila nisy l'hôpitaly. Manintsy fogna za misy tô lambana t-shirt anahy lalahy. Alefako darabodo akao igny aleo anare. Ary ino moa raha zavana volo maramaragna zo akao leo anareo? Ya, tô base, anona saforana. Ah, manintsy kondrona indreo e. Ha, tsy ratsy zany le papa. Ary ino koa mara tonga manleo anare? Aza tonga magnano baka zanak'ologno rô tsy ahitan'olo hagnolagna antsika tô niany. Keke manakory manao akao. Ana to moa raha olo veza loatra vaiavy. Misaotra nagnavitra e, zaho olo 28. Agnarako Priska. Ao, fa mahafantatra naba sy Priska ô. Zahay reto reto fa mpiasan'ny rano magnantô fogna e. Isaorana Zagnahary ana mbola tsy afakegny e. Malahelo za zany. Za zany anareo tsisy raiky tokony. Raha vavintegna edy namono antegna. Ana mangina aza matahotra ana fô ana tsy ery anay. Amezo haminy patekao edy izy leo anareo hoaniny. Misaotra anareo. Ny zalahy tokony mizaha manomboka tongotry vaiavy izy ke maramaragna ino loatra moa ty hitanao izy moa tianareo. Eh, tegna tompoko rô célibataire patron. Ana célibataire kely afaka andeha haratra olo dobo accident mitale kely. Misaotra anareo basy izy koa magnano zagny edy. Ndeso amy tany misy are za fa very lalahy tegna tsisy raiky amy tanàgna tô tsisy havako. Aza matahotra patron Léopold magnatriky anao. Agda zany boko anaty vola fô. Karakaraha za patron Léopold tegna mbô miangavy aminah. Ya. Zay no nare. Ake manana. Ah zala, tegna mbola tsy mino konjanjany raha mamanay. Ke Priska aza la talagn'olo anazy la naty. Ndesin-drano ny volagniny zaza regny. Ah tegna malahelo marigny zay hitanah fa tsy haiko raha atako e. Ah zala. Ah, afa enim-bolagna zala zao e. Ah zala, tegna malahelo zaza anah koa. Oye. Ana papanay za magnano raha magnani afa enim-bolagna kony zay oe. Lombolombony zah mamany tô tsy mitomoagny. Aza magnano fomba iavy be magnani lalahy be hotrenay. Ambilao izy mbô andrem-piadanagna igny, tombon-dalagna nihinazy igny, saignintsika amboarigny fô. Le raha tegna nampalahelo za ko ndra mamanay tsy voniky na zaza tsy tafaty igny e. Antegna zay nagnano tsangambato zany tokony zala tsisy vara ndra magnanjany e. Mbala mitovy tsy hita fogna zigny aminakaha. Ana rô za mandiniky zany e, atsika ake mbala misy zanaka roa, mbala matanjaka be. Ary ry melahy na ny faninanagna misy ivelany tagny na zolaragna fahatelo. Atsika kony rapapa ny sauver e. Ave izy efa tsy ho ela ho avy. Ehe, marina ndraiky ny koragnanazy any e. Afa tsy maintsy le tavela ake fa boka enterantsika. Ny antsotsoko zy boka ely zany moa fa vakansy, mbo tsy lavitry atsika. Koa tsy zany atsika zala tegna tsisy namagna tagnatin'ny tragno tato e, tsika roa fô. Oa, ary papa karaha manjoniny e! Raha nanakory moa natao ato ô? Tsy kony zanako mbala mahatsiaro Prisca zany e, zany raha mampanjoniny azy. Izy koa mbô heno papa edy ary Melà namono Prisca ao igny, mety hazon-draha mafy Melà ao e! Fa zah ndraiky tsy môsa, satria haiko zah tsy maintsy voaregiredy miaraka aminazy. Ary enà zanako karaha lasa saigny. Ehe, tsisy ndraiky mama, malahelo fogna zahy. Oui, Ramamana e, ary Melà nagnantso tô e, manakory, raisiko sa raisinà? Oa, raiso fô izany e ka, ata manakory, raiso eky oa. Allô mama. Allô, mbola hiadanà tô e fa tsy mamanà. Oa, ao e, veriky fa mama nandray ho azy koa ekagny papa. Ehe, ato tsara zanako ô, fa nefa ndraiky na de zany malahelo e amy zokinà lôsogno igny. Oa, tsy mô zany papa, mbola zany fa mô izy mampiasa lohanay, aza miasa loha amizany papa, zahay mbola aketo. Aiza mô mama papa e? Io izy mitsangan-jôroko io agny, mananakory, anà hikoragna aminazy? Ia papa mizaha téléphone. Tô zandra-mamanay hikoragna aminazy any kanà, anà malakilaky e. Allô zanako ô, akory mô ndafy eka? Tsy efa lera farinao agny eky zah, zay kony fa te handeha e. Hein! Te handeha nino ekeo? Miala maty am Palestine edy Ramamanedy eh! Samby eketo fogna atsika malôha hein! Ataovy napaka mandehandeha kany kely eh! Tsy maintsy vakiako edy baka pneu avion nare. Tena i mô mbô firiagna mbô havy zanako ô, zahay ho ato kony fangômanao e. Afa tsy ho ela mama zah tô havy. Akory moa ely zaho akao ô? Ehe, ato izy tsy magnino, fa papanah fô a tegna miasa lôha izy am Prisca igny e, nazy nengo mampaty. Hum, izy aminjay io tsy efa lanin-dako eky. Hitanà raha magnanjara mamany. Prisca fa anaty mbola sekin'i Mila fa mangodagna azy. Tegna lefaka marigny ho anazy zaza igny tegna marigny. Tegna naravoravo zare koa zala Prisca agny tsy ekeo e. Tegna mposavy mitsy zaza regny. Tegna marigny. Za tokony mama tsisy te hody e, tsara rô Belgique atô e. Akory eta ô, vizan-tegna baka falany, contrat hafa ho tapitry, tsy maintsy mody fôgna. Aô, anà koa mody ny tonga sorompanihy e. Mbola mafy edy zany zay oe, ataoko ny mama tsisy rompanihy zany e. Ehe, ary izy koa magnanjany ndeso rona avion fô eky zahay oe. Oh ah! Ninà tô ndraiky baka fahazontazon'ny saosy. Hein! Ah mba na misy raha magnanjany ra mamany, tsisy zany akagny. Oa ary tô zay ra mbô tsy mahay raha eh! Ninà ndraiky zanako eh! Ndeso tomendry magnan'igny zaho. Afa helahela baka babanazy azo niaro tamy tomendry igny. Hein! Tomendrim-bazaha ty zany eh! Oa ary oe kia zay eh! Tomendrim-bazaha lesy ty! Zay malôha eh ambela kony ary. Ah zalah, tegna tsy nampiditra zalah eh, ary nanakory loatra moa tsika mianakavy tô, za zay nahazo appel akagny hoe ary mialahy zany ko an'accident am lalagna avy t'Antananarivo avy tagny andeha Antsohihy, de zay minjay fa tegna afa tonga Antsohihy ndraiky izy eh, tapaka tongotro-nazy zany eh, tsika zalah andeha agny malakilaky eh, accident tezana eh, malahelo zalah za zany eh. Ayayayayay tegna tsy nampoiziko eky e! Raha voazongolo moa tegna dosa raha nanakory loatra zalah! Izy amin'izy raha fa hody le an-tanàgna tô accident ndraiky raha nahazo azy, tegna mafy zalah e! Eh! Tsy haiko eky raha atako zany babanay e! Mafy aminahy eky la raha magnantô e! Wa zalah! Asa nandeha aiza ko Eliza i? Atsika roa foko ny 4 mamanay, tsy hay tany nomboany zaza io. Oa, raha nanakôry moa nare tô ato ô, karaha vantongo agny ndreky papa. Raha misy ino ô? Magnomàna zanako e! Tegna magnomàna malaky anà fa zokinà zany kony accident oe! Tapaka zany kony zanako tongotro ze hilahila e! Izy zay fa mampitaly be antsoy aketo. Humm, raharaha eky lahy zany e! Ke dikan'izany agnalotry puisque teo igny, hantotry misesy tsy handeha quoi! Eh tsy maintsy magnanjany zanako e! Fa le raha tsy mampitovy zay re niny Prisca nalemy nermela tapoka tongotro. Tegna vita zalah raha momba zanako e! Olo mpagnano misy izy amin'ny olo tsara hely igny marina fregny zah e! Atsika tô zalah mbô hindahy eky e! Lany kony zalah lera e! Atsika tô mbola mijanona aketo fô! Ary gadako zalah tsy meky! Ah zalah, zany zegny kony tegna tsy mino e! Olo natanjaka be nagnan'igny tapaka tongotro. Ah, nahatsiaro sambatra eky zah zany e, tegna nahatsiaro sambatra. Vadiagna nazo, antegna natanjaka, tongotro efa tsy nalemy kony e. Ararano igny hoana nahatonga zah nahiagny e, satria baka zah nilomagno ela tam rano igny, tonga defa nipelipeliky te tongotronakahy. Mba mahay raha kony Zagnahary e! Ary zy hoana tegna marigny izy koa dôkotro malemy regny malemy tongotro tagnatin'ny rano milomagno, satria izy tsy maintsy nipatipaka fogna izy eka tsy avelany ho faty egnenazy. Fa tsy nampoiziko ndraiky mbola tongotro nahy nandeha e! Ary nitsipatsipaka teo tagnatin'ny rano nareny ry Milao igny. Eh Zagnahary e! Enim-bolagna zay tsy nahitako ray aman-dreniky. Za ato ndraiky mino soamantsara avy ake velogno soamantsara e! Fa isaorako ndraiky Léopold mbô tsy nagnary zah ary natany vadiny zah. Tegna misaotra azy malôha zaho e! Ary ary Mela ndraiky tegna voalohany isaorako am fiaignananakahy. Satria zah koa tsy nantany nagnan'igny zah mbola nalemy fo. Nohon'ny le zah nariana topily tagnaty rano nampahiagna zah. Mahay raha anah Zagnahary e! Tegna magnano raha tsy takatry ny saigny. Tegna namono tsy nahafaty zalah ry Mela hoe raha vaviko izy keo kibaraiky aminakahy navita raha nagnaniko taminah. Ehe, Zagnahary ndraiky hamaly azy fa za malôha tsy hamaly ratsy aminazy e! Ary haiko be bôka ôlogno aminay tsy maintsy mino fa hoe zah naty, na Elza zany na papa na mama, zare magnano zah naty e! Ary tsy mino mintsy zare izy kô zah mitsangana ambaravarana aminenagna hoe zah Blandine na Prisca. Papa ndraiky tegna tia zah, ary hitako zany, ary avekeo izy tsy magnavakavaka ôtry mama. Nihin'ny mama bôka ry Mela fogna tiany satria misy. Zany. Antegna tô sady tsy misy no tsy nitsangagna tamizany fotoagna zany. Fa zay malôha zah fa mitsangagna efa tsisy raha agnaoako raha talôha. Misy ray aman-dreny kony tegna tia magnavakavaka zanaka e, tsy tia mampitovy zanaka. Amin'ny samby zanaka nateraka antegna zalah mbola misy tô tiagna tô halagna. Mamako tegna magnanjany e, izy kô zah kony tegna tsy tian'i mama fa ry melahy zalah tiany e. Akory moa natoa iato Ramamane ka raha mitsangana boe ambaravaragna eto agny. Nanakory e? Ehe, salama tsara za tô akato vadiko ô! Sady fa pare ko hanigny na fa nasaka fa ela be. Zay he! Zany baka izy tegna nahatapa-kevitry zaho aminao i Ramamany hagna hanambady anao an-tragno akato satria o le raha tanà zany tam voalohany zany tsapa fagnahanao tragno madio antegna miditry an-tragno hita misomanke soarantegna avy agnaty ala avy agny. Avy eo koa ho hanigny masaka, rano koa ho ehe e! Raha jiaby voakolokolo ô! Antegna fa bôtra tô nahay bôtrabôtra foiky hehe e! Fa ho zaho edy Prisca oe! Hafiriagna moa tsika tô mbô miboaka am fianakaviagnanao agny e! Mba tsara baka ambara zareo hoe na tsy maty fa velogno soamantsara! Ino mba tsara ho eny havanao agny? Sao de ho am magnaraka tamboko amindre mahita anao? Varahona milefa tany aman-dangitry e! Satria boka raha momba anao io fanambarana za raha jiaby ary raha vavinah zany tsy afaka andeha ry anao. Anah mila mamela heloko ndreo anao, izy koa fitantaranao izy taminah edy sors zare satria ana tena lemy na ze nivadikinay agna mba hita tsara be ma mandeha mahitsy ary anah mba madio tsara zahagna kondro natoy e jingozingo rapaka hely lavalava haa tsiko very volamena zah izy koa tsy nahitanao e nasesiky razagna. Moi hagnano fomba Léopold tiako eky zany e satria zah zay tegna fa hela tsary tagny ke fragna moa tia nagnanaovagna raha volagnina zany tiako kony tsy ambesagna fotoagna hela eky e. Ary zareo akagny tegna mihevitry za fa maty e! Ya, anah koa tegna mihomagna am raha zany fa tsy hitantsika andro hela zany e! Mbô fa misy vôla baka tsika ze io afaka mihetsika amze zany. Asa mbo manakôry eky zany ry na le raha tsy tanan-dôha be zany akagny izy koa mahita anao avy agny. Ze dôkon-draha intelo toragna ake le vô alaigny mipetraka e! He! Ataontsika surprise lesy ty ramamany. Ya! Fonofonosintsika bisaoranao atao ohatry le film regny hehe! Tapaka lalan-draha mihitsy zareo e! Ya e! Hiambigna edy zah hiomagna amizagny tsy ho ela a! Ah tonga any Soizana he! Ke tegna tapa-kevitra ndraiky anah hampakatra vady zy Léopold rô! Lavitra Vagnalala avy agny andianagna Antsohihy eto Petro o! Ke tegna fa vogno tsara be ndraiky anah nitsy amy ray aman-drenin'i Prisca i! Aa le hitanao iny baba tegna fa vogno tongotro aman-tagnagna ary enah tsy afaka miala zah rô e! Anah fa ataoko vavolombelogno tsy avy ato! Matokisa ndraiky enah mahazo cadeau aminah! Hum! Efa mariny aminay atsika io e! Anare mangingina. Asa ho eny papa ndraiky mama dy zay taony any. Aiza moa agnarana quartier nareo amin'ny Antsohihy toa ihagny ragna ô? Eh eh, Ambalabe Ouest a, amin'ny tany misy antsika zikeo i. Ny any tobakinao ohatrino depasse-n'ny boletry moa zah fa vao tongotra aman-tagnana avy agny tonne tonne miaraka amin'ny tsongonofotro lako he be mon patron tegna misy vôla aa zah fa vogno aminao io Prisca tegna marigny sady mandeha mitany baka ny ralalahy koa. Sady tokony lako tegna tian'i papako e, lako tonto. Io nay isan-kerignandro izy mitady io atatapi-maso zah pare fogna afa misy olo mitsy atsika ito ato karama ologno manafolahy araiky mpagnatitry lako amin'ny rafaozako atoy. Sao de bagna ndraiky hiadana zany agny mety tsy helany lako. Oa papako ro naiza tana magnanjany e, papako kony ro mbola jeune e. Hehe, tsy hay baka bagna tanora zany ke, bagna soetka agnarany. Humm rafaozagnana ro ta magnanjagny e, efa izy tragno le miloko maitso io. Akato, amy varavaragna bleu tô. Ia, manaova ody kony nareo vahiny e, za fa tsy mila magnano ody. Ody Ragnandria e! Oa, aza magnanjagny edy e! Aa he tsara heky asa zany aby fagnajagna ke! Ia! Ody ologno! Ana ino raha alefiko Léopold? Ody baban'ely za ô, ataovy magnanjagny fogna sitrany mo fagnajagna azy aby zany. Asa mbôka ato aby zare jiaby zay. Ody! Ô, mandroso ô! Misy olo kony rapapanay, ary izy re ka olo telo lesy tekinay. Oa! Ampandrosoy boka ologno zany ka! Ampidiro zare! Humm! Aza beky ampidirigny mamay fa za toa megnamegnotra am tongotronakahy tapoka be tô. Elza, atsio za fa alao eto ndeso am chambre anakahy akagny. Ih tsy magnino zanako anah mibidô ake fô sady izy re ndre tsara olo mahay onao aby. Salama be reo ô! Salama tompoko ô! Kara olo heky la vaiavy tô e! Ary tsy vahiny am masona. Zay zalah vaiavy tsara e! Izy amin'ny hambo, tsaratsara gidazagna. Mbô zôvy eky tô! Ary mela mamantotro tôla. Oa! Ary mela mantotro tôla. Mafiregny zah eky anah zandriky e! Oala! Aza homana vaiavy mahay zah tô e! Prisca fogna tô zandriky e! Zah tô le araiky natosiky Nathan-drano igny. Moi, Ino? Prisca zôvy? Prisca, Zah papa, Prisca Blandine, le araiky nipetraka taminare tato tsy nandeha igny, talagn'olona papa, ary zegny ah tokony ho hain'i Melao e! Oy, Lolo, mason-tokon-draha, alaivo ty baibolinakà i. Alefa malakilaky, miala amin'ny anaran'i Jesosy ianao. Azao ma ry zalahy roa lahy reto, ndesy miboaka akagny izy ireo. Miboaha ery! Ma, anah angaha nanjary tsara be nagnani? Oa zalah! Tegna mifona zah zoky eh! Mifona zah Prisca! Megnamenatra zah mahita anare indry. Ana ino raha tsy maty aby zoky? Mifona za Prisca, mifona, mandohalika aminà za. Raha tsy nataoko Prisca, mifona. Ino ndraiky raha mampitomany anah toy i a? Tsy anah fa zy lolo a! Andraso basy fa tanteraka aminareo jiaby igny ary aveke regny naro momba za ary mila. Léopold agnarana lalahy botabota beau gosse i olo nangala za vady ary izy io tonga aminareo ray aman-dreniky akato andiseho hagnano fisehoagna zegny zeheo io isaoram-panambadiagna ary raha izy nagnavotro za tandrano kô tsy lalahy izy za tegna anaty. Fa na. de zegny ndraiky Mela, isaorako anah nagnano raha nagnan'igny zandriky e, koa tsy nagnan'igny boka tana zah, mety mbola tafideboka tambony seza igny fogna zah. Fa le raha mahagaga zah fa ndraiky Mela anah karaha tapaka tongotro, raha nanankory zandriky tiako ô! Ouii! Izy io moa ary Mela namono anah zanako an! Anah zany ary Mela nahatonga zanako tsy hitako avy aminah, anah i tegna mposavy, tegna tsy nampoiziko na mahavita raha magnanjany. Ary elah ery za tamizany nizaha fogna e! Tsy mba nivôlagna. Vignitra aminareo zay hitanareo io fa izy fanako anah natapaka tongotro ry Mela satria tsy nampoiziko raha natanah. Izy baka zeo i, alelo ny zokinazy nivaly aminah i, anah zay nanjary tapaka tongotro. Tsy fanjariam-pagnahy mahatonga zany. Ahilikiliko zokin-tegna, tsy ehoagna, ata tsinotsinona. Matoky izy mana-kilema na tsipitsipinare. Izy zeo, nanakôry izy, natanjaka izy zey. Madia na zivadiagna. Are toa nanakôry? Nanjary akolagnilegny vesatr'entagna. Mifona za zoky ke, tegna mifona za am lalam-paladiana. Za te nihebohebo nizesta, nagnano raha tsy nanjary anah, nagnano tsinontsinona anah. Mbola natako koa namono anah zoky ke, nefa nenah tsy naty. Izay na zay sitrana soamantsara, mandeha fa tsy malemy eky. Ny vadiko zaho koa matotra aketo tositosiky tsisy tongotro za zokiky. Mifona za mifona mifona za Zagnahary. Nanjary nagnatoa faragnako. Tegna misy anah Zagnahary ary mbola mifona koa za tegna mifona. Valiny natako fogna izy nahavoa zaho tô. Tegna hanatra izy nahazo zaho tô. Olo kibo raiky zany tokony hifankatia fa tsy hifankalaigny. Nefany zaho zokiky nagnambanimbany anah. Nihebohebo ndraiky amin'ny hatsaragnako tô zaho. Ko amin'igny edy zandriky za tegna tsy managna alahelo aminao e, ara mamafa raha jiaby natana zaho ny za, fa na ndraiky dodoko voany natanao e, tegna tsy za nijoro tam Zagnahary fa Zagnahary ambony aka mizaha mo tsy mpi, za nge mamela heloko anah zandriky tiako e, tegna mamela heloko anah za. Ke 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 zah tsy de mahay mikabary loatra baba eh, tsy haiko tsara be bako fidirako koragnanare moa, zah zany lera volantonare toa hagny. Molitry, tsy haiko asa otrino fagnarahagna antsika tô ihany baba.